Bon, tonga ny fotoagna zay nifagnomezantsika hatramin'ny omaly moa zany a, par rapport amin'ny zavatra nyresahany Andriamatoa Andry Rajoelina omaly. Ny tiako atao aloha, tenenina aloha zany, de fanentanana antsika rehetrarehetra mianakavy amin'ny alalan'ny fanapariahana nyity vidéo ty a, na koa ireo namana, fampahafantarana an'ireo namana mba anaraka an'le vidéo a, satria ato zany a mety misy zavatra ho ilaitsika afantatra bebe kokoa inona marina ny zava-misy ankehitriny. Ny fanentanana ataoko zany a dia araka ny rahantsika malala, dia grève générale ny androany. Mandeha be zany zao ny zavatra ataon zareo, mandeha ny signalement, de mialatsiny fa somary tapatapaka le vidéo. Magnentana atsika rehetra mba anaraka ny toromarika rehetra mahakasika an'le vidéo, le grève générale androany. Raha ny information azo zany a any amy communauté internationale, de efa mifantatra ireo communauté internationale fa 10 % ihany a ny fihodinany machine administrative amitsika miteny zao, zany hoe tonga amy 9 maraina e. Raha ohatra ka mitohy ao anatin'ny voilà, zany hoe raha mandeha zany, mialatsiny fa tapatapaka le connexion satria misy manao signalement any ambadikany, zany hoe raha mitohy zany a itya hetsika ataotsika itya, dia tonga amin'ny tsy maintsy mandray andraikitra iny zareo amy communauté internationale. Fantatro fa mijery ny vidéo ataoko a ny zareo amy pays de l'Union européenne, notamment la France surtout. De zay zany a no ilazako ietoana fa mandefa afatra ho aminareo ny tenako ao karea mba tsy olona iray izay a hitanareo a tsara ny incompétenceny a sy ny incapacitény i-gouverner no ho atakalonareo anireo orinasa be da be zay a mipetraka a Madagasikara, toy ny Total, toy ny Canal Plus, toy ny Colas, etc., satria izao zavatra izao zany a dia everin'ny vahoaka malagasy fa hoe fiarahana tsikombakomba avy amin'ny fanjakana frantsay no mahatonga any Rajoelina mbola mi-s'entêter, izay miezaka hatrany manimba tanteraka ny économie malagasy, miezaka manafoana ny volam-panjakana ao amy banque centrale entina imatena an'ity hetsika ity. Ka tsy de tsara loatra raha ohatra ka hoe ho afangaron'olona amin'ny tsy fitiavan'olona ny Andry Rajoelina ny tsy fitiavan'olona anareo communauté française. Engane mba tsy ho isy zany zavatra izany, fa réflexion ihany ny ah, satria raha ny zava-misy ankehitriny a dia efa iarahantsika malala fa manao ny récupération rehetra Andriamatoa Andry Rajoelina mba ilazana fa hoe misy ny fanjakana frantsay a no miaro azy. Zay ny dikan'ireny filazana fa hoe attaqué par tratran'ny cyberattaque zareo a amin'ny pays hafa. Fantatra ny pays tia no lazaina am'ireny, anefa ny tena fotsiny tsy te hiteny an'izany e, fa zavatra infondé no resahany a, fa ry zareo moa zany efa zatran'io manao affirmation gratuite io, dia lasa induit en erreur daholy a ny analyse-nareo a communauté internationale rehetra. Ny zavatra misy ankehitriny a dia ny recruté a marina fa franco malgache izy. Fa azo lazaina hoe hitantsika nisehoseho tamin'ny tele matetika tato ato tamin'ireny fampihaonana ny tanora nataon'ny président Macron ireny, dia ramatoa kely na ramatoa, je sais pas moa izy na madame na mademoiselle, fa ramatoa Lova Rinel zany. Lova Rinel io dia fantatro tsara satria membre de cabinet-ko izy tamin'ny za mbola ministre ny élevage. Ka izay ny ilazako hoe izany rehetrarehetra zany dia manoeuvre ataony Rajoelina daholo, ilazana fa hoe ny Frantsay akaiky azy, satria niaraka nanao débat tamin'ny président Macron i Lova Rinel, ny représenter ny jeunesse malgache tam'izany fotoana zany. Sur la forme ny zavatra nataony Rajoelina, idirantsika angamba iny sur la forme ny zavatra nataony Rajoelina omaly reny dia reny ny antsoina hoe copier-coller any, satria ny zavatra ireny nataony reny dia nitovy amin'ny zavatra nataon'ny président Macron zay niaona tamin'ny jeunesse africaine rehetra zay nisy any Lova Rinel, nandraisan'ny Lova Rinel moa tam'izany fotoana zany anjara. Dia voavetivety koa ny président Macron, satria rahantsika malala fa tia France am'izao fotoana zao dia sahirana ihany koa ny gouvernement, satria tsy matafatsangana voatendry ny premier ministre de ny démissionne après 24 heures. Dia mitovy am'izany ihany koa ny zava-misy ankehitriny tia France. Dia iny zany nataony Rajoelina copier-coller fotsiny aloha, fa novany fotsiny ny contenu an'le izy zany zany hoe tsy manana idée, tsy manana hevitra matotra mihitsy Rajoelina entina amahana an'izao olana izao. Ho azavaintsika tsikelikely rehefa avy eo ny fond an'izay zavatra izay. Raha nanao ny zavatra misy zany de zao: Andriamatoa Andry Rajoelina dia miantso hoe maniry izy zany isian'ny fampiresahana, maniry izy isian'ny fampiresahana, nefa tena tonga dia devanceny zany ny olona tokony hanao ny fampiresahana dans ny FFKM na ny communauté internationale. Zay ny ahitantsika fa manana mauvaise foi Rajoelina, ary mbola tsy miova am'le toetrany lainga io mody hoe mifona e, iova e, et cetera. Fa sady mifona izy, non seulement mampiditra an'ireo olona any am-pigadrana lazainy fa hoe mpandroba. Ny tena mampalahelo ahy ary tsy zakako anatin'le izy dia ny filazany any Rivaldo hoe namaky bijoutier. Tena tsy vitany hoe namono bandy kely mpianatra anana avenir-ny ianao Rajoelina, fa mbola vetavetainao koa zany ny olona maty, ny fatin-janak'olona zany lazainao fa hoe olona namaky bijoutier reo. Dia mba mieritrereta ihany ianao fa ianao mananjanaka kely ianao, ary ny zanakao mbola misy mianatra. Raha ny zanakao ve ny sanatrian'izany no anaovan'olona zavatra ohatran'izany, de ho zakanao zanakao? Raha ny tenenin'olona fotsiny hoe tafiditra amin'ny affaire Boeing 777, de efa mitabataba nareo mianakavy ka indrindra hoe zaza voatifitra noho ny fihetsiketsehana no lazainao fa hoe olona nanao olona braqueur reo. Tena manompa ny razan'olona kosa ianao Rajoelina, manompa razan'olona ianao am'izany. Zany midika fa mbola à côté de la plaque ianao, mbola tsy arakao mihitsy ny zavatra marina. Ny force zany zay nanao an'izay tatitra izay taminao dia mendrika roahanao androany mba tsy ho voaroaka, tsy ho mpiasam-panjakana intsony, satria ny olona ohatry zany no tena hoe anisan'ny mamahan-dalitra ny mpitondra rehetra teto Madagasikara. Za tsy miteny hoe ianao rery ny victime an'io zavatra io fa efa victime an'io koa na di président Didier Ratsiraka, paix à son âme, victime an'io Andriamatoa Zafy Albert, paix à son âme, victime an'io Andriamatoa Ravalomanana, victime an'io Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina. Donc zay ny ilazako hoe betsaka ny victime noho ny tsy fananana an'le architecture d'information mazava ahafahanao manao vérification hoe. Tena marina ve ity renseignement azoko ity sa diso? Anatin'ny gouvernance dia tsy maintsy misy ny architecture apetraka afahana manao an'izay vérification zay, fa tsy io tsy azoazo ataotao fahatany zay aloha zany ny zavatra mampalahelo to amin'iny. Bon, sur le fond, inona ny zavatra nyteneniny Rajoelina? Zavatra nyteneniny de tsisy afa-tsy ny promesse ny teneniny tao moa zany le resaka hoe jiro sy rano afaka 1 taona dia tsy maintsy raha mbola misy délestage de hiala izy eto Antananarivo izy. Déjà tsy Antananarivo rery no victime ny délestage am'izao fotoana zao, fa Madagasikara ray manontolo. Ko maninona ny exemple anao Antananarivo fotsiny no vavahanao? Satria eritreretinao fa hoe Antananarivo ihany ny afaka manongana anao, dia mijanony ianao zany raha ohatra ka anaiky an'izay vahoaka an'Antananarivo, président n'Antananarivo samirery, fa ny faritra rehetra zany tsisy dikany aminao ein. Donc amiko zany dia olona mbola tsy manana vision tena amahany, tsy manana solution entina mahana ny olana misy ankehitriny ianao ray zay. Ny olana am'izao koa, raha mbola io délestage io, tsy io délestage io rery fa be da be, be da be. Zay olona miteny mirary marina rehetrarehetra, na eto amy Facebook na amina réunion, dia menacenareo hoe gagazo, dia miala an'izay, dia hoe enjehina mihitsy moa zany, de gadrana zany aloha zany tena ohatra manahirana reny olona reny zany dia takina ny amoahana ho azy tsy mitakandro, tsy misy atakandro. Zavatra ataonareo ihany le izy, de teneninareo fa hoe manao ino moa le izy, mikonikonina fanonganam-panjakana ity olona ity, de gadrana. Tsy mety mihitsy zany, tsy mety zany en terme de gouvernance. Tsy zay ny tokony ho zavatra tokony misy, nefa nataonao le izy. Ankehitriny nao mijinja ny vokany. Miteny foana zahay teto ompaompa sy inona moa zany, famendrofendrona ny avalin'ireo compte fake nareo rehetrarehetra. Lazainareo fa hoe te heverina mafy eto Madagasikara e, manimanina ny tongolon'i Egypte. Non, pas du tout. J'étais déjà député, j'étais CST, j'étais ministre. Tsy place politique mihitsy no m'intéressé anahy, ary misaotra an'le olona akaiky ny premier ministre ny antso hoe politika ny atao ka ahoana ianao, et cetera. Efa nomeko azy ny hafatra hoe tsy mila miara-miasa amy Rajoelina, tsy ny place ny tadiaviko, fa izahay dia hitady vahaolana entina amahana ny fahantrany malagasy. Zay ngamba mazava tsara. Faharoa manaraka, fahatelo manaraka an'izay dia ny teny koa ny fomba nataony tam'le bandy kely le Saidy moa zany de tena mampime be hoe reny zany mbola manipulation reny e, entina zany reny fa hoe izay génération Z tonga aty de tonga dia hitanareo fa tonga de nahazo place Saidy, de amizay zany everiny fa hoe aniry hoe lasa ilendalenda anao ohatran'ny Saidy daholo zany ny ambony Gen Z rehetra, nefa au contraire tena jereo tsara ny réseaux sociaux ao, fa tsy haiko raha mbola ho tafapetraka eny amin'ny cité misy azy iny Saidy iny, fa ompa tsy ompa fotsiny ny azony, satria ny gasy, ny tanora malagasy reo, monsieur le président Andriamatoa Andry Rajoelina, dia tsy ohatran'le tanora malagasy nitovy tamin'ny androtsika zay nampandindizina tamin'ny hip hop dia tsy misaina intsony, fa noho ny fisian'ny internet sy ny réseaux sociaux de be da be ny fikarohana ataon zareo, be da be ny information ya. Mialatsiny fa somary ianina kely fa mandeha ny signalement ataon zareo, fa tohizantsika ihany le ny famaliana an'le izy point par point. Zay zany ny zavatra tiany atao amin'iny. De zao anefa zany ny zavatra tokony ho fantany de hoe be da be ny information misy moa zany, fa ny zavatra efa fantatro dia iny Saidy iny dia tao anatin'ny jeune ty, jeune HVM hono. Za tsy de nahita azy tam'izany fotoana zany, fa ny olona ohatr'ireny zany. Dia tokony repérena mihitsy, de tokony efa mahafantatra. Miangavy antsika foana mba hi-réagir tompoko itsika manaraka, fa lasa mahazo vana zareo mpanao signalement le vidéo tsika, de lasa tapaka le izy indraindray, misy bug et cetera. Dia zay zany ny lazako hoe ny olona ohatran'ny Saïd reny dia olona tsara atao anaty liste noire amin'ny politika, satria reny ny olona manimba ny firenena zany reny, olona ohatran'ireny. Ary tsy izy rery fa maro ny olona manao ohatran'ireny a Madagasikara ein, avy ato de mivadikatsy mivadika eroa et cetera et cetera. Zany hoe reny olona reny tsy baikon'ny ady ny foto-keviny intsony fa mitovy amin'ny makorelina, Dia zay misy vola fotsiny no arahana. Zay zany ny mahakasika an'iny Saïd iny, fa tsy asitsika resaka lava be izy, fa de toute façon il est déjà fini ce gars, il est déjà fini. Tsisy ilatsika ny manalava resaka amin'intsony fa mitohy ny tolona ny manaraka an'izay. Ya de mile mihitsy ny manao signalement amin'ny équipe any Rajoel, alors que itsika mbola mijery hatram'izao 566, de donc mbola mipese zany izy amin'ny algorithme ny Facebook. Ny tiako resahana fotsiny manaraka an'izay de ozy izy hoe afaka 1 taona ozy izy, raha mbola misy ny délestage dia ametra-pialana. De ny tiako tenenina zany de hoe zany foutage de gueule, c'est 16 ans ianao teo, tsisy raha nataonao raha tsy nanonofinofy na nampime daholo fotsiny. Dia 2 ans sisa hitondranao ianao, de ametraka hoe meo 1 taona anaovako an'le izy de afaka 1 taona dia ovako ny hiala raha ohatra ka tsy voavaty délestage ty. De sy ny délestage fotsiny déjà ny problème fa be da be. Dia bon, raha omena 1 taona zany ianao dikan'izay ho potika foana, hitohy foana fampotehana. Déjà ny caisse de l'État tsy fantatra ny afarany ty hoe mbola ho isy andoavana ny karaha mipetra-panjakana ve rehefa vity ty tolona ty noho ny zavatra ataonao am'izao fotoana zao. Ka noho izany ny vahaolana de anao miala. Ny manipulation fahatelo de hoe za de tsy hilatsaka intsony, tsy eritreritra ny hilatsaka intsony. Andry Rajoelina, ianao ane efa voafaritsy ny lalàna lalam-panorenana fa tsy mahazo milatsaka intsony e. Donc ianao miteny an'izany zany de mbola nanana intention ianao fa hoe mbola saika ilatsaka, de verinao fa hoe zay no mampitolona ny olona zany. Mbola magnambara fa ianao zany de tena voyou ianao zany, satria tsy mireconnaître, tsy te halala mihitsy ianao ny constitution. Reny resaka reny de resaka tsy tokony ataonao mihitsy le hoe mety hisy mitomany. Iza ny tomany aminao? Voafitaka ianao ane, tsy misy olo zao teneniko anao raha vo miala eo ianao dia mino marimarina fa fety be manerana ny Madagasikara, mbola plus no hafalian'olona amin'ny fandreseny Barea reny ny hafalian'ny Malagasy raha vao miala amin'ny fitondrana ianao ya. Ary ny farany mandeha any le signalement zareo fa miantso atsika mba hanao réaction, hanao pouce bleu sy ny réaction isan-karazany. Ary ny faraparany am'le zavatra nataony Rajoelina de hoe andeha hijery ny eny Ankatso ianao sy eny Vontovorona mahakasika ny infrastructure et cetera. Tsy fantatra ao koa raha hoe dortoir sa chambre d'étudiant no tsy dortoir ny atao amin'ny mpianatra tompoko. Zany midika zany manambara ny tsy fandalovanao misy tamin'ny université. Tsy dortoir fa chambre d'étudiant, satria 4 taona, 5 taona reo mpianatra reo mipetraka eny miaina ohatrany ny olona rehetrarehetra. Mila manana chambre zareo, ohatrany studio kely misy cuisine, misy ny rehetrarehetra. Taloha mbola nisy ny resto, dia mangala sakafo any amy restaurant universitaire zareo, fa noho ny kolikoly isan-karazany dia tsy nyfoanana le resto. Dia ya mandeha foana ny signalement, fa zay mahatonga le vidéo misy tapatapaka. Rehefa tonga aminareo eny i Rajoelina, ry mpianatra namana, zandry, zanaka, dia. Hitanareo ny anaovana azy. Samia mitondrà sifflet a, mitondrà mégaphone, dia aza toroahana vato fotsiny izy fa mbola tsy démissionnaire izy amizao, fa azonareo toroahana lafarinina izy na voatabia aloha. Voatabia aloha sy lafarinina no atoraka azy, de amizay izy tonga saina tsara hoe tsy tena sy tia azy tsony ny olona. Dia te hamotika hatramin'ny farany anareo izy, zay no dikan'io, te hamotika hatramin'ny anareo izy. Ny manaraka an'izay dia iarahantsika malala fa manaraka an'izay dia mampiasa ny volam-panjakana izy, mpampiasa volam-panjakana izy, tsy misy eritreritra akory, tsy manaraka loi de finance akory zany, fa de hoe rapitso de rapitso ihany de tonga dia ataontsika ny cité univers. C'est pas comme ça qu'on gouverne, monsieur Andry Rajoelina. Io décision nao alahaty io sy ny pilotage à vue io ny mamotika an'ity firenena ity. Donc ny vahaolana, mialy anao fa manana schéma zahay zay mbola sy relevé sy révélena eto androany, ny schéma de sortie de crise, satria alainareo tahaka zay de ovanareo amy façon nareo koa. Mialy anao mba hanavotana ny firenena, fa tsy misy an'izany hoe coup d'état zany ka mety hoe ny menace ataonareo de ho tapaka daholo ny fanampian'ny communauté internationale. Ry septembre ve no miteny an'izany? De ino anareo septembre ny fanafody eritreretinareo hoe fitrama et cetera manasitrana manino maninona olo ohatran'izany miteny de mino an'izany ianareo? Manana ny plan de sortie de crise mazava izay zay plan de sortie de crise tsy misy risque fahatapahana ny fiaraha-miasa amy communauté internationale, manala ny Rajoelina tsy eo amy fitondrana sy manala ny bomba tsy hitondra ny transition. Zay zany ny zavatra tiako ho ampitaina amitsika. Rassurez vous, manana an'izany plan zany sika, fa izy fotsiny tsy azo avoaka mialoha zany, fa zany mivoaka tonga de copier-coller indray de bricoleny nataony ohatran'ireny pisonomby zay namboarinay le plan na resaka traçabilité na omby reny dia jereo fa nidoboka le izy taty afara satria tsy voafehiny le ny olona manao réflexion, manao midévelopper projet. Fa ny any Rajoelina zany dia mahitahita zavatra kely de iny ny alainy de iny hitabatabany ary de veriny eo ta ho mety le zavatra. Ka zay ny resahako anareo, satria mbola maro ny olona, efa be da be ny olona miantso, dia manentana zika rehetrarehetra zany mba ho tonga anamafy ny tolona, fa ity ny tolona farany fohy indrindra fanalana filoham-pirenena. Raha vitatsika ato anatin'ny herinandro ty tolona ty, de ity ny tolona fohy indrindra. Araka lazaiko hoe ity ny tolona fohy indrindra, fa ny fanalana filoham-pirenena zany dia hatram'izay dia 3 volana, misy 6 bolana mihitsy raha ny sasany. Fa ny antsika ty zany dia satria tsika tsy te hiditra amin'ny violence, dia anisan'ny hoe tolona ho fohy ity, raha ohatra ka indray mandeha samy mirotsaka daholo isika zay nanao fanambarana ireny. Fa zay ihany ny vahaolana, zay ihany ny vahaolana, dia ny fialan'ny Rajoelina. Dia ho hitantsika eo, plus izy mipetraka eo maharitra mijanona eo, de plus miapotika ny firenena, ary mety tsy handray karama ny mpiasam-panjakana raha izao ny fandehany, satria laniny zany ny vola ao amin'ny banque centrale, ny production sy misy mitourne à 10% na ny any amin'ny douane. Amin'ny koragna mandalo nataony Andry Rajoelina, maro koragna ataony, fa araiky ty izy vraiment eky, tsy hoe jiaby tsy tiako, araiky tegnany tsy tiako, tsy gnatiavako izy zao aminay Diego, amy zanakanay naty Adego, nagnano interview izy nataony amy teny vazaha. Andry Rajoelina tsy olo jiaby, tsy olo jiaby anie bado tsy mahay teny vazaha io, sa manao olo jiaby zegny bado. Anao nivolagna tsy haiko igny nandeha namaky bijoute naviany voatifitry. Aza nandragnahary, subhanallah. He, azovy ma olo nandeha nagnamia koragna Andry Rajoelina fô. Andry Rajoelina tamy zandry io, zanakatsika igny voatifitry, anao tsy tagny Andry Rajoelina. Anao tsy tagny, za tsy tagny, fa le olo boaka tagny nagnambara nahaizanay. Ny nahazonao vraiment araiky nandombonombo ny nahazonay. Zay tsy volagna ny nahazonay marigny fa nao zalahy vraiment grave. Anao mampivolagna olo moa. Azonao? Za mitady anareo vahoakan'i Dego. Midira zay ty hijiky. Vahoakan'i Dego. Anareo nahita raha nandalo problème ta Dego navian'ny faty jiaby igny, mitsangana anareo magnano vidéo magnambara raha hitanareo. Ny nazonay Andry Rajoelina, ny nazonay, za tsy tagny fa ny koragna nazoko ambarako anao Andry Rajoelina, anao mare tsy mivandravandra. Ny nazonay tsy karaha ny nazonao igny. Za matoky Tassano ndraiky Jocelyn mpisolelaka nandefa foma fô tsisy olo mahavita mikoragna ndraiky Andry Rajoelina kô tsy rô olona any aby io. Araiky naty Andry Rajoelina tsisy jery ty Atanamboa cinq na voatifitra Atanamboa cinq. Tanamboasaiky, araiky naty a-tanànan'Anjoany, amy lakoron-drô io. Araiky naty Ampantsakiregny andeha bazary. Na voatifitra izy andeha bazary. Tsisy idirana amy bijoutier, tsisy idirana amy vaky magasin. Fôtony tsy nateraka ny latika anao zegny Andry Rajoelina zegny, tsy mamparary anao. Anareo zalahy, anareo olombelogno masaky maniratsira olo fa maty, ataonareo koragna bandesanareo tadiavanareo seza. An! Tadiavanareo sezy zanakan'olo. Mivolagna nareo vahoakan'i Dego. Mivolagna zay olo nahita. Azava mbo regny lavatsofiny Andry Rajoelina tsisy jery io. Mbo regnindreo mpisolelaka tsy manjary aby io. Ne zay mbala marary fa mingahy. Zanakanay mba hisolo zahay amina habadoagnanay nandaniagna reo nandaniagna vôla ray aman-dreniny ny vôla. Nampianatra tsy haiko ho avin'i Madagasikara. Tifirinareo bala réel. Niany anareo mivolagna namaky magasin n'importe quoi. Mivolavolagna fatany anao olo président république tsisy jery. Anao tsisy jery anao Andry Rajoelina. Miaraka amin'olo nagnambara anao fô mariky agny nagnambaranao fô mariky volagna aminao agny io. Un jour zo mantreky amy zanaka anany naterany, heno tsara bekiny karakôry ratsy mavandy amy zanakan'olo. Raha nitifirinareo ataonareo nandeha namaky bijoutier. Vahoakan'i Diego ao tsy adala. Le olona hita zay tsy lefoka. Makarary zay zany ka neny vony anareo atanana androany ary. Olo amin'ny lakorondreo. Tifirinareo. Ataonareo amizay mandeha mamaky bijoutier. Olo andeha bazary, naty namaky magasin. Anareo mahita fika fo zegny ataonareo ialanareo amy raha ataonareo anareo jamais tort. Jamais anareo tort, jamais tort. Olo fo zegny tort. Mampalahelo zay zanakanay tanan'androany jeune nandeha nitifirinareo balle pour rien maty. Olo mandeha mitady zo à Madagascar vonina karaha akoho. Atsika vahoakan'i Diego. Hitanareo fagnavanavagna amy raha mahazo atsika io. Mba mitsangana nareo miaraka amy zanakatsika aby io mitady zo fa zo io tsy zon'olo araiky fa zontsika jiaby. Tsy magnino mamody magasin ny any, tsy magnabiaka labotiky ny any, amaray mahazo valisoany tsara. Tsy adala reo io milahatra ary. Atsika vahoakan'i Diego, fahignina zanakatsika aby fahignina, mitsangana atsika, agnadosoatsika Andry Rajoelina ty fa kakazo tokana tsy atiala. Mila diadia maro fa hitanareo fa nahafatitsika fo nataony nandeha namaky magasin tsy nasiany dikany ataony tsinotsinony tsy ataony tsisy faute-ny fekiny raha manahiragna atsika tsy manahiragna izy fa raha manahiragna izy sezinany est ce que tsara aminareo ray aman-drenintsika Diego tsara aminareo ray aman-dreny Madagasikara raha nahazo atsika va karakôry? Asa zay fony marary fa karakory? Place igny, ataovy am place place-n'ny zanakanao, place-n'ny ngiahy igny, karakory tô an-tseponao? Zanakanao andeha bazary, faty ny regninao bôka eo olo mikaiky anao. Zanakanao mitsangana am lakolinareo, Anao boka ambady ao kay an'olo zanakanao naty ah voatifitra agnaty lakoronao karakory ataony tseponao. Araiky araiky te Tanamboasainky voatifitra am vavafô, voatifitra amin'ny amy kiranda forika mikepikepiky. Tsy namaky magasin rô igny. Olo namaky magasin, kôty naty amy magasin vakin-drô ry rô. Interdit ny mitifitifitsy olo ngiahy e! Fa à Madagasikara, e gendarme aby ty, ireo ny olo miaro an-dRajoelina amy fotoagna zao. Kay nareo Diego ô, amintsika Diego ô, zay ny mahazo onon-draha. Mitsangàna, mitsangàna tsika, mba mivoleza eky atsika mandry fa lera zao iadivantsika zontsika. Mitsangàna koa olo nahita fatin'ny zandry igny, magnanaova video hazavà ny hainareo, isak'olo magnazava ny hainy. Fa mampameloko volagna nataon'i Andry Rajoelina iny fagnambanimbaniana antsika Diego. Hainay anao Andry Rajoelina, anao tsy tia zahay. Mazava loatra. Fôtony anao koa tia zahay, tsy nataonao karaha iny koragna nandeha nataonao taminay. Zanakanay maty, nambaranao ndeha namaky magasin, eh i tsy agnatin'ny famakiagna magasin fa agnatin'ny nandeha bazary, voatifitra nandeha bazary, nandeha navadikinareo goma, leo io farany olo tsy manjary tsy mavozon-dragnahary io, olo nandeha navandy aby Andry Rajoelina ile namboarazagna io. Koa olo hivolagna fa fakà tsara Andry Rajoelina fa araiky nandeha nataonao tsinontsinona igny olo novoninareo anareo namono zanakanay igny. Ny any andeha ataonareo namaky magasin. Io boka am tasanao ndraiky Joseline. Reglenareo compte-ndreo io. Ino ampiasanareo? Zahavanareo ireo olo mamoromorena antsika aby io avako aby. Zahava faty fatintsika ataonao tsinontsinona paka rango am madinikindreo jusqu'à président république magnano tsinontsinona antsika. Raha mba nanenjy jiaby io ny raha marigny. Anao mivolagna misy sasany ah anareo boka mijotso aty. Zay koa hijotso agny. Azovy koa ry volagna. Madagasikara fa tsy mahavita mivolagna. Tsisy raha mety atao. Hitanareo fo boka ao igny. Nenareo zio koa nenareo koa raha hainay nampariavanareo jiaby ty nantsoritiko anareo jiaby boka Madagasikara io nalefa nandeha andafy aty nambela ao izy zaraiky nambela ao Andry Rajoelina zaraiky izy mitondra Madagasikara izy zaraiky fo fa tsy haiko arakôry hitondra anareo mampivolagna zay io mampivolagna za io tsy avenir anakà avenir antsika io fitiavanay tanindrazana fa ninakà fa tafaboaka fa za fa navy amin'ny arrivé za fa arrivé Fa nitsika tsendriky avotro ao. Zava misy rahalahiny omaly Saïd. Zahava ataony publier-ndreo jiaby ao ingahy mpisolelaka mangala vola amin'i Joseline. Izy mangala saly ndraiky Kojy, colonel Kojy. Iza ila ty mivolagna arabe izy tsisy olo mi-presente ahy nandeha amin'ny amina voaloha izy nomoaly nandeha amina amina Andry Rajoelina ary izy mivolagna ty volagniny fa mpamadiky rango ela ingahy mivadibadiky lela ingahy karaha lela me amin'ny Andry Rajoelina tary izy nambany Andry Rajoelina ameko place anao vitako zegny. Saoranao ny ahy ratsy karaha jerinao ingahy Saïd igny. Na misy interview nataondreo tô nagnano mitomoagny ingahy hypocrite igny. Olo jiaby mivolagna izy magnano mitomoagny anao ingahy Saïd igny anao tsy manjary anao mpamadiky tanindrazagna, mpamadiky mpianatra ZZ anao Saïd. Mpamadika anao. Ndragnahary izy ô, raha ataonao eto mivaly eto. Anao olo tsy manjary hitanay eto, niboaka tsy fampanjary tsy mampanjary anao. Anao nandeha tamina voalohany omaly igny, nibolegna anao nandeha nangala baraka egninao tompony Saïdy. Anao mivadibadiky karaha lela may, anao zany tsy manjary anao zandriko a. Olo tsy magnano karaha io Saïdy. Olo tsy karaha io ingahy. Anao olo boaka ia? Maty saigny be karaha igny. Anao mitologno aty hafa, anao navy ary hafa. Saïdy. Zaka nataonao vitanao fa mampalahelo zay vahoaka mampalahelo mpianatra miaraka aminareo raha nataonao tsisy olo nagniraka anao nandeha tary anao na variana fodiny président babanao jay tsy ho azonao place fa Andry Rajoelina tsy hipetraka io fa hitanay anao olo mpamadiky Labandin'i Joseline ianao. Anao iny mansary mandeha mandeha ery, tandremanareo ingahy iny fa izy mandeha ery igny mangala am-bavanareo indesiny mandeha amin'olo aby io. Saïd igny. Iny magnano mandrisika ato, allô allô allô, regny renseignement ato indesiny ary, zegny toetrin'ny ingahy igny. Mail atsika fa olo jiaby miaraka aminareo jiaby ao. Ankamaroazany Misy araiky aroe telo mpamadika ao. Saïd ny boulain mpamadika izy igny. Sôranany karaha jerinazy. Mitsangana atsika vahoakan'i Dego. Ampia ry zanakatsika, ampia ry zandritsika. Amy raha andeha ataontsika io, ataovanareo video azavainareo fomba kôly nafaty ingahy igny fa raha nataon'i Andry Rajoelina igny tsy tianay sady tsy tiako, tsy tian'olo maro, fagnambanimbaniagna olo, famorimoriagna olo, voninareo zahay bakeo tsinitsinainareo karaha igny fatinay, fatin'ny côtier zegny, tsisy olo ravoravo amizegny. Am raha ataonao Andry Rajoelina. Maka moramora izy Andry Rajoelina, anao mialà. Fa anao koa tsy hiala, zay tsy vôly volagna, zay tsy vôly tologno, koa tsy voninao donc olo jiaby à Madagasikara io, zay vo vôly. Anao koa mbala am place eo fo zay tsy vôly fa anao mialà fa zay fa tsy mankatia anao. Anao ngia tsy mahay tsy tian'olo igny, anao tsy miavogna e, misisiky fo anao, mamory olo mpisolelaka aby io, député mpisolelaka namanao aby io, anao rô tsy tianay, nanino ataonao, nanino ataonao fa anao tsy tianay, vandy tsy vandy ataonao zay, koragnanao fa tsisy mi-existe aminay, azonao, koragnanao fa tsisy mi-existe aminay, zay kajo. Mavandy rango maraindray ndraiky andry hariva. Io fo. Mavandy maraindray ndraiky andry hariva. Vandy nataonao rango anao anavy eo jusque anao hiala eo vandy fo. Azonao. Zay hempaka. Ke anareo Dego magnanaova video magnazava am raha mandalo fa mampahinihiny zahay. Zegny koragna mandalo havako aby e, fa ambelako anareo igny ny hafatra, azavaiko tsara am président tsisy jery io ndraiky am olo tsisy jery nitondra koragna nandeha aminany mavandy aminany agny. Olo mivolagna mivolagna raha hain-tegna. Karaha zegny izy abako anao tsy nandeha namangy olo. Tsisy nino fankaratsiagna nataonao amin'ny havan'olo maty, amin'ny zanakan'olo maty. Le namboa razagna anao Andry Rajoelina. Anao tsy mipetraka amin'ny place-nao eo, amboa lambo tsy manjary ty.